Tompoko lahy sy tompoko vavy. Andro lehibe ny andro androany ary dingana ray ihany koa eo amin'ny fandrafetana ny hitatana sy ny andrafitra izay fitatanana zay ho lehibe ny gouvernementa izay. Zay no antony mahavory antsika eto androany. Araka ny fa ambeny teniko dia manamafy ny hafainganam-pandeha isika amin'izao enim-bolana voalohany tatanako ny fireneny zao, ary raha voavatana voafidy ny birao maharitry ny antenimieram-pirenena omaly ka nipetraka ara-dalàna ny rafitra rehetra dia ho fanajana ny andininy fa 450 ny lalam-panorenana, dia tonga eto ianareo mpikambana ao amin'ny antenimiera izay amivondrona ao amin'ny antoko maro manana ny maro anisy izay nateveniny ireo somavambahoaka tsy miankina zay nafeno 100 isa ankehitriny zay tonga eto daholy ianareo reo zay nanolotra tamiko ny anarana izay ho atao Prime Ministre. Tiako maritana ihany nefany hoe ohatry ny ahoana ny olona tokony mapetratsika ho Prime Ministre. Ny tokony atao ho Prime Ministre dia olom-pireneny vonona, vanona ary manana ny trakefa mifanojo amin'izany andraikitra goavana izany. Na eo amin'ny lafiny fahaiza-manao izany, eo amin'ny lafiny fahafantarana ihany koa ny firenena manerana ny Madagasikara, na eo ihany koa eo amin'ny lafiny fitarihana ny rafitra mpanatanteraka na ireo ministra zay mpikambana ao anatin'ny gouvernementa. Olona natao ifandray amin'ny tompon'andraikitra ambony eto an-tanindrazana sy any ivelany ny Prime Ministre. Izany no tsy maintsy ilana azy anana fifehezana tanteraka niaraka diplomasia ihany koa sy ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny. Raha mametraka vina ny filoham-pirenena ary mitarika ny fitondram-panjakana amin'ny dingana rehetrarehetra anatanterahana izany, dia anjaran'ny Prime Ministre kosa ny mametraka ny paikady sy ny sorodalana mazava amin'ny fanatanterahana ireo fanamby sy ny asa rehetra voafaritry ny politika ankapobeny ny fanjakana. Ireo mpiara-monina amin'ny Madagasikara dia mila olona manana fitokisana tanteraka amin'ny Prime Ministre mba ho anamafisana trano, anamafisana ny fiara-miasa matotra amin'izy ireo. Misy négociation de très haut niveau atao amin'ny FMI, Banque mondiale, ny négociation rehetra araboly, ary ilaina bagage goavana izany. Fa raha vao malemy ny Prime Ministre dia malemy ny firenena, dia tsy mizara asa ny Prime Ministre sy ny filoham-pirenena. Tsy latsa-danja amin'izany koa nefany ny ara ekonomika sy ny mikasika ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena, satria ny fanapa-kevitra rehetra izay raisiny dia tsy maintsy atao manaraka ny lalàna sy ny fenitra rehetra. Ka noho izany dia niraisiko ampahendrena ny anarana zay natolotrareo solombavam-bahoaka. Ary mino aho fa olona afaka ametrahana fitokisana mahitsy ary tsy mivadibadika. Hitatsika tsara angamba ny tantara teto amin'ny firenena, misy lehibe an'androm-panjakana maromaro fa vao napetraka dia fantatrareo ny tohiny fa tsy tohizako. Zay ny mahazava-dehibe hoe mila olona tsy mivadibadika isika, mafe ny asa ary manana trakefa takiny mba anohizana hatrany ireo dingana rehetra efa natomboka ary tsy maintsy ho fitaina eo anatin'ny zavatra zay planina, zay programa napetratsika. Koa dia raisiko ara ny fanapa-kevitra anendry ny lehibean'ny gouvernementa ho fanohizana ny asa zay natao
dia ho averiko arotanako praministra Andriamatoa Tsay Christian. Afaka mipetratsika sotranareo asolom-bava-bahoaka, maro ny ezaka vitatsika sy ny fandaharan'asa efa nitatorahana izay nitondra vokatra. Na izany aza dia matsapy itsika fa mbola maro ihany koa ny asa miandry. Ny lalana makany amin'ny fampandrosoana dia mifototra amin'ny fitohizan'ny asa izay efa natombontsika. Koa noho izany dia mila tsika na ahoana na ahoana, mila ary tsy maintsy manatsara sy manavao kosa ny fomba fiasa mba afanganana araka izay tokony ho izy ny asa rehetrarehetra izay atao. Esorina daholo ny sakana rehetrarehetra izay misakana ny fampandrosoana. Manaraka izany dia eo amin'ny firafitry ny gouvernemanta tsy rotorotoana ny fametrahana ny gouvernemanta ary mbola misy évaluation izay ho ataoko amin'ireo ministra ireo. Mila fotoana andaliana tsara voa iroso isika amin'izay fametrahana ny gouvernemanta vaovao zay. Fa ny gouvernemanta ankehitriny kosa dia anohy ny fampandehanana ny raharaha ny firenena. Miaraka anohy ny ezaka isika rehetra, na ianareo ao anatin'ny antenimiera-pirenena na ny gouvernemanta ankehitriny izay hitsangana eo ho tombontsoa ambony ny firenena. Afaka manatratra tsara isika ny fanamby miaraka ary afaka atao tsara ny manangana firenena matanjaka sy mirindra. Madagasikara tsy maintsy mandroso ho ela velona ny firenentsika samy itsika rehetra ho tahin'Andriamanitra.